Masina ny fanampanantenana anao andro vitsivitsy lasy izay ambony masina no safidiana satria ankalaza ilay andro malasika sady andro masina afaka andro vitsivitsy koa dia araka izany mahafety azy izany fetim-pifaliana fetim-piravoravoana io ampiravoravoana sy ampifaliana ihany koa manolorana ity miaraba ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandaranana ety aminay ary manasanao anaraka an'izany tantarana ambony masina izany hatramin'ny farany. Ato anatin'ny komunina Masindray no misy ny tanàna an'Ambohimasina. 30 kilometatra eo ity tanàna ity raha miala avy any andrenivohitra ary 10 kilometatra eo raha miala avy eo Ambohimanambola. Azo lazaina ho toeram-pandalovana ny eto Ambohimasina fahiny noho izy iray komunina amin'ny Meritsiadina izay noho izay toeram-pandalovana azy izay no nasarotra adinoana ny anarany. Rehefa mandalo amin'ny tonotanantony na taloha na ankehitriny indrindra amin'izao vanim-potoana mafana izao a dia miala sasatra eto ary nitady rano mihitsy analana hetaheta. Ho sarotra tokoa ny anadino izany toerana nahitana rano nanala hetaheta izany. Ny manaitra voalohany raha vao miditra ny tanàna an'Ambohimasina dia ny fahitana ny vato anankiray a izay mbola tsondroponina mandraka kehitriny hoe vatomasina. Nantsoina hoe vatomasina io toerana io satria teo no nanaovana tsitsika tamin'izany fotoana izany. Fa iny tokoa mantsy dia tsy mba nisy ny lalàna ny fampifehezana tao anatin'ny fiarahamonina fa dia tamin'ny alalan'ny vely rano no nananganana rafitra iray a ifampitondrana ao anatin'ny fiarahamonina. Dia izay indrindra no nanaovana tsitsika izany hoe mifanao vely rano mihitsy amin'ny alalan'ny famonoana omby tamin'izany fotoana izany. Io vatomasina io raha teo io no nahatonga ny anaran'ity tanàna ity hoe Ambohimasina. Nahatonga an'io dia misy vatomasina teo fampitsitsihana tamin'ny andron'ny razana teo aloha tamin'ny andron'ireo andrenampon'ny merina sy ny karazany satria tamin'izany fotoana izany dia tsy nisy ny atao hoe gendarmerie na maramila na polisy fa dia hoentina amin'ny mahagasy ny gasy dia tsy nisy an'izany. Dia ny nahatonga an'io raha misy zavatra olona ratsy zany amin'ity tanàna ity tamin'ny andro teo aloha ka mikasa anao zavatra maloka zavatra angalatra nanao amin'ny savy dia izay nahatonga an'io vatomasina fampitsiny rehetrarehetra amin'ny tandena teo. Tsy voatery omby ihany anefa noho ny fampitsitsihana tamin'izany fotoana izany fa misy koa biby fiompy hafa azo alatsadra ihany koa. Dia nisy ihany koa ny fampiasana zava-maniry. Ankoatra ny biby fiompy dia eo ihany koa ny fitaovana maro isan-karazany fampiasa tamin'izany fotoana izany. Mamono akoho na ondry dia io fampitsitsihana io a dia ny rano io no alatsaka ao eo ambonin'ny vatomasina io. Safa nisy loka mantsy izy io teo atapiny teo nisy vato loka kely ohatran'izay a dia ararako ao nilefina ny misy ko azo manga dia tazonin'ireo ray aman-dreny teo aloha dia samby entiny eo daholo daholo na lefina na azo manga dia entiny eo daholo dia apetraka eo dia samy ny sorana n'le rany zavatra vonoana dia eo no misotro daholo ny izy ray aman-dreny aloha no misikina manao salaka dia avy eo ny ankizy rehetra dia samy mitsitsika
sotra an'le ra io daholy ataony amin'ny sahafa le izy rehefa voalataka ny ra io dia samy misotro daholy daholy. Raha misy vahiny sendra mandalo amin'ity toerany ity tamin'izany fotoana izany dia tsy maintsy mandalo eto amin'ity vato ihany koa izay vao afaka miditra sy mivezivezy malalaka ao an-tanàna. Dia raha misy hiakatra ny tanàna na inona na inona dia tsy maintsy eo amin'io vato masina io ny fampitsitihana mialoha. Nampirahina ny mponina teto tamin'ity tanàna ity tamin'izany fotoana izany a ny fandalàna izany rafim-pifihezana tato anatin'ny fiarahamonina izany. Izy taloha dia nirahina tsara mahitsy satria na dia atao hoe mpangalatr'ombo na mpangalatra anina na dia hoe zavatra madinidinika aza tsisy very tamin'ny andro tao aloha na atao hoe natain'ombo mivadika aza dia tsisy maka tamin'ny andron'ny taolo. Na efa taty amin'ny vanim-potoana ny fanjanahantany aza dia mbola nandala ny asiny io vato masiny io.